Misaotra anao hatrany manjohy hatrany ny fahitalavitry ny televiziona malagasy amin'izao takariva izao izay anarahanao ny météo. Anombohantsika ny fotoana aloha dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana no jerena dia somary hi halefaka indray ny alizay amin'ity anio ity. Hotohizantsika izany amin'ny toetr'andro voavinavina ho amin'ny rahampitso talata faha 17 ny volana mey taona 2016. Azo lazaina fa hanomboka ho mey maina indray izany ny andro manomboka ny rahampitso satria raha araka ny voavinavina dia toy izao no toetr'andro voavinavina izany ho amin'ny rahampitso maraina. Anorana ny any Sava sy Analanjirofo. Anorana tandrifin-drahona kosa ny any Atsimo Atsinanana. Ho maina ny andro amin'ny faritra sisa. Fa hiseho kosa izany aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny atitany. Raha ny tolakandro indray dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro voavinavina ho amin'ny rahampitso hatrany. Andrahona ny any Sava sy Analanjirofo. Anorana tandrifin-drahona ny faritra Atsimo Andrefana. Ho maina kosa ho an'ny faritra sisa. Raha ny mari-pana voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina dia toy izao manaraka izao. 12 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny Vakinakaratra, raha ho 15 ka hatramin'ny 16 degré celsius kosa no any Fianarantsoa sy Antananarivo. Ny morontsiraka moa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Ny toetr'andro kosa, ny mari-pana voavinavina kosa ho amin'ny rahampitso tolakandro dia toy izao manaraka izao. Manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. 28 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana ary 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius ho amin'ny ilany andrefana. Fa izay mbola mafana aloha hatramin'izao dia mbola ao faritry ny Maevatanàna izay mahatratra 34 degré celsius, toy izany koa ny ao Mahajanga. Ho faranantsika ny fotoana amin'ity takariva ity dia amin'ny toetr'andro voavinavina ho amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Hanorina tandrifin-drahona rahakotroka aloha ny ao Bangkok. Ho maina kosa ny andro ao Nairobi, Johannesburg ary Paris. Hanjombona ny andro ao Milan. Raha ny toetr'andro voavinavina ho amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa dia toy izao manaraka izao. Hanorina tandrifin-drahona ny ao Port Louis, toraka izany koa ny ao Comores ary ny ao Saint Denis. Andrahona kosa ny andro ao Seychelles. Izay no azo ambara anao momba ny toetr'andro tamin'ity anio ity. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray.